Voady mihoson-drà. Nosoratan'i Toky Nomena Louis, Hovelomin'i Rakoto, Faly, Ianja, Onimihaja Nirina, Niravo, Laingo Tsiky, Nandray feo sy nanan-tontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa. Dia arahabaina anaka fa afa-panadinana soamatsara a! Eh, dia misaotra ry Neny a! Raha tsy teo ianao dia tsy ohatr'izao mihitsy aho. Tena niezaka tokoa ianao matoa afaka e! Tena marina aloha izany e! Ie, ka manahoana ny hafaliana ry Dina? Hum, tena faly aho ry Neny a! Tena faly tokoa moa izany e! Efa ela ange ry Neny no naniriako an'izany hoe ho afaka bakalorea izany e! Ankehitriny efa eo am-pelatananao? Hum, tena faly aho ry Neny a! Tsy hitako izay hanehoana ny hafaliako. Moramora ihany aloha anaka a! Ho safotry ny hafaliana eo ko! Sao dia hanahirana eo? Ka zao ange ry Neny vao vita ny fanadinana bacc dia efa fantatro mihitsy hoe ho afaka za e! Saingy tsy nampoiziko hoe azo naoty ambony be mihitsiny aho. Izany anie no lazako fa mahay ianao e! An! Fa hono hoa, fa angaha efa fantatra ny naoty? Mbola tsy nivoaka ireny ka! Fa zany hoe efa fantatra ihany satria miavaka tsara ny salan'isa azo, za tany amin'ilay mention bien tany nisy anah. Hay va re! Za ve nahalala? Ho faly angamba izao kialakely iny raha ilazako fa hianatra any Antananarivo izy. Raha te ho tafita anefa tsy maintsy manao an'izany e. Aody e! Voay ry Dina a! Hay ve Neny e! Ie, midira Neny a! Aa, ka mikisaha ary aloha ianao hidirako dia mba ampio aho hitondra an'ireto entana ireto fa aza ilaozanao mijajirika eo fotsiny e! Eo ary e! Fa inona daholo ireto zavatra be dia be ireto ry Neny? Shh! Inona ary ity be fanontaniana be ity ry Dina a! Tany amin'ny dadatoanao ireto. Dadatoa Solofo ve? Eny re fa ianao koa izany. Aa, izao e! Mandehana aloha karakarao ireto sakafo hariva ireto an! Dia rahariva isika miresaka. Misy vaovao holazaiko aminao mantsy. Humm, fa vaovao inona izany ry Neny? Ary maninona aloha raha ohatra mba tonga dia tantaraina fa tsy. Mandehana aloha karakarao re dia avy eo isika miresaka e! Ny soso masaka eo ireo ko. Humm, Neny koa izany mahasosotra a! Dia ampian'i Neny aho izany manao an'ireto fa aiza ny ahaizako an'ireto e! Mandehana re fa ho avy any aho e! Hanamboatra an'ireto entana ireto aho dia tamy any. Lasa ary aho e! Inona daholo ary ireto entana nentin'i Neny ireto? Marina mafy raha haiko akory ny hanao an'ireto. Hum, dia miandry azy aho izany vao manao an'ireto sao dia manaonao foana eto. Aleo angamba ny vary aloha no avy hatrany dia andrahoiko dia miandry an'azy ireto. Fa mba inona ary hoa izany vaovao nolazain'i Neny izany hoe horesahany anà rehefa avy eo izany? Mahakasika anà sa Hum, ho hita eo rangahy rehefa avy eo aho. Vita ve izy ato ry Dina a? Ndry, fa toa tsy mbola nikasika n'inon'inona akory ianao? Ka tsy haiko ny manao an'ireo. Naleoko niandry anao ry Neny a! Ny vary izao no tonga dia nandrahoiko. Eny e, mety eny aloha ny nataonao e. Za koa tsy dia mahay loatra an'ireo fa i Koloina no nanoro ahy ny fomba fampiasana azy ireto e. Koloina zanak'i Dadatoa ve? Ie, izy no nanoro ahy. Koloina? Ha, ka tsy efa ngeza be izay izy any e? Endrey, efa tahaky ny inona retsy? Efa tovovavy lehibe. Niara-nanala fanadinana tamin-dry izy e. Dia afaka ve? Ie, afaka ihany koa izy. Izy ary nanontany hoe afaka ve Dina? Dia nilazako fa afaka ndry dia faly be izy. Ao ary anie misy fanomezana avy any amin'i dadatoa an-dry e. Angaha ry Neny? Dia inona izany? Aa, surprise izany e. Indray? Rehefa avy eo omeko ilay izy fa aa, aleo aloha karakaraina ireto fa hariva ny andro e. Eto aty ary io taratasy eo ambony latabatra io hijerena ny fikarakarana an'ireto e. Ka zao ary le resaka ho lazaiko aminao ry Dina ka atongilano tsara ny sofina. Eh, ento ary ny teninao ry Neny fa miheno aho a. Zao ary e, rehefa nandinika ary Dina a, dia aleo ianao mandeha manohy ny fianarana any Antananarivo any a. Efa nifandinika tamin'i Solofo koa aho, ka any ianao no mipetraka. Sady misy namanao koa any e, dia i Koloina izany. Dia nareo roa vavy no miaraka mijery ny fianaranareo any. Oay ry Neny! Ka misy ohatr'izany aiza indray moa? Tena vonona aho, tena vonona mihitsy aho fa efa faniriako hatrizay mihitsy ange izany hanitsaka ny anjery manontolo izany e! Tsy mety mantsy anaka raha mijanona tenatenan'izany e! Rehefa natomboka dia tsy maintsy faranana. Ary aza kivy izany moa ry Dina a! Humm, tsy ataoko an-tsaina mihitsy izany fahakiviana izany ry Neny a! Tsy maintsy miezaka aho hanatratra ny tanjona. Mitsodrano anao aho e! Fa aiza amin'izay ary aloha ilay fanomezana hoe notenenin'i Neny hoe hojerena fa efa te hahita an'izany mihitsy ange ny masoko e! Hum, dia arahabaina daholo izany zalahy afaka soamatsara. Eh sûr e, dia ahoana izany? Inona no atao amin'izany hafaliana izany e? Ohatry ny efa mahazatra e! Nga vaovao amin'izany? Ka milamina izany ry zandry a! Tonga dia hirevy be izany sa ahoana? Hay, eny e! Fa any amin'ny lalo ry setra no tena fandehany a! Hain'ilay ihany fa somary tsy dia manam-bola amin'izany isika. Tsy olana izany ry zandry a! Ary andao hanainga amin'izay re! Hum, ka tairo ny kaly fa aza jerijerena fotsiny e! Eo le fa sorokoloina. Eo lesy ry feno tairo ny kaly fa inona ary ty a! Sa mahita anay roa eto indray lahy dia ohatran'ny menatra? Zay nge le fa nigozina an'lah hoe mitondrà sipa e, lah tsy mety mitondra e! Ka hitan'lah ihany fa tsy dia havanana amin'izany eny aty e! Ny kaly hohanina fa aza lozanareo miady hevitra eo e! Kaly ery ihany io ko! Allo Koloina, ahoana ihany akia le fotoana fa te hihaona amin-dry mafy mihitsy ange za io e! Fa ahoana e? K'efa hoe te hahita be anao aho ah! Ka tsy afaka aho e, misy vahiny ato aminay. Sss, mandreraka koa ny rangahy zany e! Angaha dia tena tsy afaka mihitsy e, hein? Na dia hoe deux heures fotsiny aza. Tena tsy afaka aho ahy e! Mbola mafana ato ny ady hevitra amin'ny vahiny moa ianao niantso. Oay! Zany ve? Fa vahiny iza izany ao aminareo izany e? Avy any ambanivohitra ka! Anabavin'i Dada sy ny zanany vavy no tonga ato. Hianatra aty mantsy io zanak'i nenitoanay io ka izany no antony tsy ahafahako. Mbola misy resaka tsy azo ialana ato e! Izay aloha fa tapahako ity! Lety e! Tena tapaka marina. Dia inona moa izany fa i Revizuel indray ialako. I Feno tsy hita hoe lasa aiza na lasa aiza. Mihidy be ny tranon'i Lery. Ah! Mety lasa nidina any amin'ny tena tanànany angamba Leriko. Hum, ka ahoana ry zareo a? Mahatahana ihany aty sa ahoana e? Hein? Raha za aloha tsy hitako izay ho lazaina ry Solofo a! Fa i Dina izao no tokony hamaliko. Izy mantsy no tena hipetraka aty. Hein! Aiza kosa Rasera no hoe tsy mahita izay lazaina izy a! Sa sa ahoana ry Dina? Ahoana anaka? Tsy maintsy atao izay mahatamana ry Dadatoa a! Za aloha avy hatrany dia tamana e! Hitanao ary izany Rasera? Hitanao izany e? Za angaha moa dia haharitra ela aty e! Indray! Zay sahady ary ianao! Ny hody sahady no mamaika anao io! Nenitoa raha faran'ze ela a! Telo andro no mba mijanona aty. Hita retsiko. Maninona zao raha mba atao herinandro? Ka tsy ho faty amin'izany ny fiompiana any e! Ny tany efa tsy mandry rahateo. Eny e, marina aloha izany anao izany e. Eh si! Neny indray aloha dia tsy ho voasakanao tsy hody eo izany e! Seraphine foana! Eh eh, izay tiany ihany re io anako. Aterina fotsiny izy rehefa handeha e! Fa izao aloha an! Miaraka ianao sy Dina ry Koloina mijery ny fandehany momba ny eny Ankatso eny an! Dia mba atorotoroy azy izay zava-misy eny e! Izay an! Dia torak'izany koa ny ato an-trano e. Izaho moa efa fantatrao fa sahirana amin'ny asako, mazava ve izany anako? Eny ry dada ô. Ao fa atomboka izao dia izao izany. Andao ry Dina ho entiko manao tour du monde ato an-trano ndry a! Eh, ka ahoana? Afa-po tsara ianao amin'ny fampianarana nataon'i Koloina tato an-trano ve ry Dina? Eh, azo lazaina fa mba efa tsy manavia intsony ka. Hay kosa, atao tsikelikely eo io anaka dia hay miandalana eny ihany an. Sady ianao koa moa angaha ampanaovina raharaha betsaka e. Sao ho vizana eo ka. Tokoa. Asa indray izay hanaovan-dRasera reninao ahy eo ko hum. Rahampitso izay ry dada no handeha eny Ankatso a! Rahampitso? Eny e, efa henoko re izany e. Dia mba atoroy azy ny zava-misy eny an. Dia ividiano izay zavatra tiany koa izy e. Azony koloina ve izany e? Ohatra hoe akanjo, kiraro, sy ny sisa e. Ianao indray ve anaka no atoro an'izany e? Ka raha izany ve tsy aleo izao dia mandeha any an-tsena? Sa ahoana akia ry Dina? Ohatray. Ka hay ve handeha nareo e? Andraso kely Raloko. Hum, indreto. Ity misy vola hoentinareo roa ary. Araka ny nolazaiko omaly an, ataonareo frais sy goûter ireto aloha. Zay e! Ndray marina izany vola omen'i dadatoa anay. Amina paquet mihitsy. Ireny ve no entinay? Ahoana e? Ampy ve ireny sa ahoana e? Dina toa tsy miteny mihitsy sa maninona e? Ampy reto ry dada fa lasa izay a! Tonga dia taxi no andehanantsika sa ahoana ry Dina? Mety daholo ka. Tonga isika. Andao aloha hitady an'ilay namako ireny ki tsika. Oay e! Hay ve ohatr'izao aty amin'izany Ambotsaina izany e? Tena mahafinaritra ihany ka! Reto ry zareo! Manao ahoana daholo nareo? Ah, salama tsara e! Oay! Fa iza hoa ty olona entin-dry ity e? Tonga dia asio fifankafantarana aloha ry Koloina a! Izy ry Zola no antsoina hoe Dina. Hum! Dia izaho tonga setra olon-tiako akia. Ary izato kosa Mifenosoa namany. Faly mahafantatra anareo roalahy. Hum! Izay koa torak'izany e! Izay koa torak'izany kia! Oay! Tena tsara an'izay tovovavy izany marina a! Tena tonga dia babo avy hatrany vao nahita azy. Androany izany vao nifoha ny torimasom-pitiavako. Tena ohatran'ny tara amin'ity sipa ity an! Marina e! Jereo izato hatsarany. Marina raha tsy vereziny lavitra mihitsy Koloina amin'ny hatsaran-tarehy ka! Fa inona ary no mahazo an'ireto bandy roalahy ireto? Ohatry ny variana mandinika anah. Indrindra moa fa le setra. Tsy tiako anefa ny mandinika azy amin'ity izy toa ohatran'ny tsy lambo izany koa. Ny volo miloko sady mivangongo eo ampovoany. Ny pataloha moa amin'izany miborotsaka dia miborotsaka. Ny sofiny ilany misy kavina. Tena tsy tiako ka. Le hoe feno indray moa toa tsotsotra kanefa mahasarika ny fijeriko. Izy anefa dia tsy mijery anah mihitsy. Izany hoe tazako mangala-pijery ihany izy fa raha vao jereko dia miondrika. Ohatry ny variana izany nareo fa ndao andeha ka! Maika hitondra an'i Dina andeha ho any an-tsena aho. Fa hono hoa e! Ho entina aiza izany Dina? Hay tokoa moa mbola tsy fantatrareo? Io anie ry Setra le nolazaiko an'lah hoe vahiny hianatra aty e! Hay ve e! Dia hianatra aty izany ry izao? Eh, izay no antony hankanesana aty ko! Ka zao akia, ampahafantarina an'i Dina izany fa reo izay no mpinamana. Hay tonga nareo ka nanahoana anaka ny tany e? Nanahoana e? Milamina ka. Efa hikarakara dossier zao zay sy Dina dia miandry ny fifaninanana. Hay kosa, tsara izany ka. Fa mila manao cours fanomanana izay ry dada an! Sady mandoa vola be amin'ny fanaovana cours. Eny e, tsy olana anie izany anaka e. Izao fotsiny an, teneno mialoha amin'izay vola tadiavinareo dia omeko e. Dia mba any amin'izay azo antoka moa mandeha e. Eny re ry dada ô. Oadray. Ary Dina hoa toa toa tsy miteny ianao anaka fa misy inona? Ka faly loatra aho e! Dia tsy hitako izay ho lazaina. Efa maika hanandrana ny akanjo vaovao izy io. Izany ve? Tsy maninona re izany anako. Ka andao akia ry Dina aloha oharina tsara amin-dry amin'izay ilay izy a! Oay, fa inona ary ity mahazo ahy e? Ohatran'ny tsy miala ato an-tsaiko mihitsy ny endrik'ilay tovovavy niaraka tamin'i Clown iny. Dina moa izy teo? Tena babony tanteraka marina e! Betsaka ihany izay tovovavy nandalo izay fa tena tsy nisy nahasarika ahy, fa i Dina anefa tsy haiko fa tonga dia nambabo ahy. Tena tsy nahatsapa an'izany hoe fitiavana izany aho raha tsy androany an! Hum, fa na setra koa aza anie toa hitako tara aminy e! Dia ahoana? Ouf! Aleo aloha matory fa tsy ilaozako mandefa fisainana eto e! Tena mahalasa saina foana le tovovavy naman'i Koloina iny ka. Tonga dia taraiky avy hatrany. Tena manja aloha le hoe Dina e. Na i Rafeno aza hitako hoe mety tara aminy koa. Humm! Mila mihetsika elah Rasetra sao lasan'i Rafeno iny e. Tsy maintsy zakako rangahy iny e. Sady feno ange saro-kenatra iny fihazakana iny e! Ssss! Tsy misy ady hevitra fa dia any lahy iny. Nefa dia atao ahoana Koloina? Ssss! Avelako any rangahy iny e! Sady Koloina koa mbola ariany lavitra raha ny hatsaran-tarehy. Aleo velezina ny vy dia mbola mafana sao tratry ny tery omby atoandro eo ka ilaozan'ny miahaka. Za koa no adala. I Dina kosa ve dia ampitoviako amin'ny omby e? Sanatria kosa izany. Tonga ity ny fidirana. Hianatra sahady indray. Odry, fa angaha akia ndry ka misahady e? Nefa ary tsika izao mbola amin'ny herinandro vao hiditra. Eny e, tena mbola kamo. Soa aloha fa eny amin'ny faculté dia mbola afaka mibalady e. Hum, ary tena maditra be ohatr'izao ve izany ity kolomy ity? Izany sahady hono ny ao an-tsainy. Inona koa ity mahavariana an'i Dina eo? Hiaraka amiko ve ndry e? Ho aiza akia? Hanalaza hiaraka amin'izy roalahy e! Mialohan'ny tena hianarana. Humm, miaraha aloha amin'i dadatoa ka, sao dia bedy eo. Fa andeha ndry! Andraso ary. Dada a! Dada! Mba andeha hivoaka kely izay sy Dina dia miera amin'i Dada e! Humm, ohatray. Dia, dia ho aiza indray nareo io izao ka? Mba hitondra an'i Dina mitsangatsangana e! Hay ve? Andraso kely ary aloha e! Aiza dia handeha amin'izao fotsiny. Iny, ity misy vola kely entinareo amin'izany fa handeha fotsiny amin'izao tsisy vola ve tsy hanahirana e! Merci Dada. Lasa aloha e! Hita ndry fa raha vao miteny aho dia misokatra ny paosin'i Dada. Ndao andeha. Vola re izao entin'i Kolono izao e! Ah, salut nareo roa vavy e. Bonjour. Ie, ka inona ny vaovao? Hum, tsy misy fa any aminareo any izao ny vaovao sa ahoana ry Dina? Eh, torak'izany. Ie, ka ahoana? Mila hoentina mandeha mijery ny zava-misy any izao Dina ity ka ho aiza e? Izany a! Mahafinaritra kosa izany. Ka ahoana ry Dina? Aiza anefa ny tian-dry e? Ah, any amin'izay tianareo ka. Chut, mahasosotra anà koa ity setra ity. Izaho foana ny ataony tsara jery. Feno anefa ange jereo fa tsy ahitana teny na dia tazako mitopy maso aty aza indraindray. Izaho anefa ohatran'ny te hijery an'azy foana. Andao aty ry Dina a! Inona ary ny mahavariana anao amin'ny Feno eo? Mitovy toetra mihitsy io sy Feno. Ary sao dia tara amin'ny feno ary ndry io e! Nareo kosa aloha hitako fa afaka miaraka tsara e! Sa ahoana ry Setra? Zany indray aloha ka tsy misy e! Efa adina fa miandry kely aloha. Aa ka andao andeha fa aza ilaozanareo be resaka eo fotsiny ry koloina a! Ka ataovy ary e! Ataovy izay mety fa revy alohan'ny fianarana ity e! Marina izany e! Izao ve izany ny aty amin'izany hoe boite de nuit izany? Mahasosotra mihitsy ny mijery an'ireto olona ireto. Mila hitanjaka ny tovovavy amin'ity zipo kely tsy misy injera. Ny tovolahy amin'izany moa dia mipololotra sigara. Sa koa ny adala e! Ny fitafiko ara moa efa manakaiky amin'ireo voalazako ireo mihitsy. Oay, teny sitraka ta. Dina, andao rangaha tsika sy ndry miaraka andeha amin'izany hira milay be izany a! Ka za ange tsy mahay mandihy e! Andao fa ampianariko ndry e, andao. Ka aza sintomina mafy be ry aho fa tery be ny akanjoko a! Loza ity marina fa le Tena saro-piaro be io. Mahafatifaty kely anie ity ity e. Marina moa? Ary aza be kitikitika moa ry Setra ka. Fa ahoana ary izao ataon'i Dina sy Setra izao? Jereo raha tsy mifamipihina sy mifanoroka ireto izy. Tena mampivontofoka. Ilay Setra ity koa mitady ho tara amin'io. Fety, jereo. Tazako mangasihasy mihitsy. Fantatro mantsy fa tara amin'i Dina koa io. Aa, aleo mivoaka any ivelany any fa mandreraka ka. Tena lasa nivoaka any ivelany any Koloina. Tena tsy tantiny angamba ny mahita an'i Dina sy Setra. Na za koa azako. Tena tsy tantiko ny mahita azy roa ireto. Indrindra fa hoe za tia an'i Dina. Nefa Setra no eny an-tratrany. Aa! Aleoko aloha haka rivotra kely any ivelany any ka. Oadray! Ary toa lasa nivoaka koa ary ity Feno. Angamba izy leo mahita anà. Efa tsy fidiny ho anà koa nge e. Fa raha ny safidin'ny foko izao dia ianao mihitsy ry Feno. Fa inona hoa no mahavariana an-dry any avaratra any e? Hum? Fa i Feno sy Koloina ange ka efa lasa nivoaka any e! Sa aleo ankizy ho any a! Na miaraka ary ireny tsy blem. Tsika koa ny aty miaraka. Aza miraharaha ny any akia fa ny eto atrehana. Feno? Fa angaha tsy tamana tao ianao no mipetraka eto e? Inona no ataonao eo? Oay, hay ve Koloina e! Ah, zao sisa re ry Koloina a! Aiza koa e! Malahelo angaha fa lasan'i Setry Dina? Ah, fa Setra olon-tianao koa anie ka lasan'i Dina e! Shh, mahasosotra ry Feno a! Ny anao aza anie olon-tianao e! Mbola azo atao ny misakana azy, fa za mbola tsy nisy na inona na inona. Efa azoko an-tsaina ihany aloha fa tia an'i Dina ianao e! Raha mba miaraka izao angamba nareo an! Mety azo antoka ny fiarahanay sy Setra. Ie, fa ny fahitako an'i Setra anie dia tia an'i Dina e. Fa ahoana ity ry Setra iny adin'ny lahy ireny e? Tena tsy azoko mihitsy an! Aiza ary nareo zany? Reny ve dia tsy azon'ny lahy e hein? Zao lesy ry bainina, tena tia an'i Dina aho lesy a! Zay no marina. Olon-tia. Fa ahoana? Fa angaha lahy tsy manana olon-tiana e? Sady mpirahavavy ihany? Ka i Dina kosa anie lesy manja e! Resiny lavitra raha ze koloina an'lah. Elah ty tena bandy ty vao tsy. Ataovy fa ho very amin'io filalaovana vehivavy io elah. Allô? Setra! Tena tsy mety kosa aloha ireny nataonao omaly ireny e! Fa inona izany e? Fa za indray nanontanianao an? Inona ireny nataonao ireny? Ka mba nampianatra an'i Dina nandeha akia a! Aza mba mianatra mandainga amiko an! Je me pardonne akia fa inona ary ity e? Ndry koa anie saro-piaro be loatra e! Tsy ilaiko intsony ianao manadala an'iny. Dina a! Avia ndry aty! Ahoana izay ry koloina? Mipetraha. Zao an! Hum? Tsotra ny ahy ny resako. Tsy ilaiko ndry manadaladala ny olon-tiako. Mazava? Ka izy ange no manadala anah fa tsy za velively e! Zay fotsiny e! Tsy ilaina dia tsy ilaina. Heverin-dry fa nahafaly ahy angaha ny nahita anareo niara-nandihy ireny? Tena tezitra be Koloina. Tena hitako mihitsy fa tsy faly amiko izy. Fa loza koa aloha ilay nataon'i Setra tany amin'ny alim-pandihizana alina iny e. Aiza aveko tsy tahotra tsy henatra fa eo imason'i Koloina rahavaviko. Sady amin'izay koa mbola sipany. I Feno ary moa dia nivanàka fotsiny nahita anay. Feno tovolahy mahafinaritra, tsy dia be teny loatra izay izy. Tena nampalahelo ahy nahita azy omaly nijery ahy. Feno. Tena ohatran'ny babon'ny fahatsorany aho. Manahoana Koloina? Salama tsara? Salama e! Ohatray! Fa inona ary ity milongolongo be ity ry Seria a? Ary aiza aloha Dina e? Jereo moa ka! Za ve nety dia Dina no anontanianao? Mahasosotra! Fa aiza hoa Dina no tsy nety nikoloina an? Andao andeha e! Miresaka aminy mihitsy no tsy azonao atao. An? Fa nahoana kosa ry Koloina an? Rehefa tsy mahazo aho dia tsy mahazo. Ka mahafinaritra be kosa anie izy iny e! Andray! Dia tsy menatra akory ianao miresaka an'izany eto imasoko eto? Fa maninona? Sady za rahavavy no iresahanao an'izany. Sady amin'izay olon-tianao. Ka ianao koa anie mora miakatra e! Tsy hitako izay hasarotina ianao amin'izany. Hum, ka manahoana lesy Rafeno a? Ah, setra marina. Dia ahoana lesy? Inona no malaza? Hum, tsy dia misy lesy a. Oay, reto izy mirahavavy. Aiza? Reto e, reto tamin'ireny. Oay, i Dina. Hum, i Dina marina ity eto Ankolony ity. Faly be lesy aho ry Feno a. Ah, ndray marina. Tena saika tsy fantatro Dina amin'ilay akanjo sy ilay solomaso. Raha tsy feno ny tiany tena tsy fantatro mihitsy. Tena mety manao tsianjery kosa angamba lery hoe Dina tsy maintsy miaraka amin'i Koloina ka. Salut daholo e! Manahoana nareo roalahy? Ahoana akia ry Dina? Zao indray tsika vao mihaona e! Fa ela marina ndry tsy hita an! Fa taiza foana? Ry, aiza fa kely dia tsy hitan'ny olona e! Aiza koa dia hoe kely fa miafina hoe! Olona ngôza be zao ka hoe kely! Sa ahoana Rafeno? Ie! Aza laozanareo miady varotra eo fa ndao handeha e! Ndao sika sy ianao ry Setra handehandeha any aloha mandra-pahatonga ny ora fidirana. Ndao arako! Ary aza mandeha mafy be ohatran'io ka! Ssss! Mahasosotra koa rangahy ny ataon'ity koloina ity ka! Ny bandy mbola te hiresaka amin'i Dina dia nentiny fotsiny. Ataovy fa hisarahako ianao farany. Dia ahoana akia ry Dina? Hum, tsisy ambara e! Zany ve? Izao handeha hianatra izao. Hey! Fa hono hoa, avy aiza moa izany ny tena tanànanareo ity e? Ah, any atsinanana any e! Hay ve? Hitanao any Ambatomanga? Hay! Eo Ambohimalaza moa no mivily mankany raha tsy diso aho e? Hum, tena eo mihitsy. Hay! Izay indray any amin'izany atao hoe Mangatany izany e! Izany? Ie, any akaikin'Arivonimamo any. Manamorona an'iny lalam-pirenena voalohany iny. Fa angaha moa ianao izany tsy avy eto amin'ny ville? Aa! Mianatra ohatranao ihany no ataoko eto ka! Rehefa tsy mianatra aho dia mody ihany. Hay ve e! Ary hitako eo ny tsy mitovy ny toetranao sy setrako. Hay ianao tsy avy eto. Dia iza izany ny ipetrahanao aty? Ah, za irery no aty ka. Manofa trano aho. Ka tsy mangina ve? Mety efa zatra kosa angamba ianao ko. Eny e, izay aloha e. Sady atao ahoana koa moa e. Fa mahafinaritra ahy ny miresaka aminao. Izany e. Tsy mba ohatran'ny setra. Hey, za aloha tsy dia zatra loatra ny ataon'i Lery e. Hita mihitsy hoe tena feno fahendrena ianao. Fa hono aloha ity ry Feno a! An, ahoana? Inona avy moa izany ny resahan'lah sy Dina omaly? Ah, tsy dia misy inona loatra fa momba ny fianarana ihany ka. Tsisy resaka ankoatran'izay? Ah, tsy misy. Fa inona daholo aloha ny anton'izany fanontaniana izany e? Sao dia mandainga ary ialahy ity an? Ohatr'izay. Sao dia mba nitorotoro fitiavana taminy lah? Dia mampitandrina an'lah an? Tandremo manao an'izany, tonga dia mifampitany tsika. Ol'ity e, f'ialahy ve adala sa ahoana e? Sa tena efa nivadika biby mihitsy? Dina, misy zavatra tiako ambara aminao izay ka asa raha vonona ny haino ahy ianao. Fa resaka inona izany ry Setra? Sady sao dia hitan'i Koloina eto isika sy ianao ka. Mhm. Ah, Ndao ary haka toerana milamina tsika dia amin'izay tsy hitany e. Izy rahateo mbola variana any. Hum, ianao ity ry Setra tsy mba ohatran'ny feno mihitsy ah. Mizizo fotsiny. Ndao ary e. Hum, ka avy hatrany angamba dia ho lazaiko anao ny tiako ambara fa tsy ho lava kabary aho e. Eh, Zao akia ry Dina. Tia anao aho. Vao nahita anao fotsiny aho dia babonao tanteraka. Oh ry Setra a! Io ary le efa nolazaiko. Setra, tsy tia anao izany aho. Maninona? Izany, tsy tia anao izany aho an! Satria efa nokoloina ianao. Izay tsy iza ihany koa koloina fa rahavaviko ihany. Aa, tsy mety amiko izany. Koloina ve? Hum. Raha toa manaiky ianao an, dia hisaraka aminy. Nefa hoe tsy mety izany ry Setra a! Aa, sady avelako ianao fa lasa lehilahy masosotra. Dina! Dina! Andraso aloha an! Tena tsy tia ahy izany ianao iny ve? I Feno no tiako fa tsy ianao e! An! Dina, miverena hoa ianao e! Aleoko ny rangahy andeha any fa mbola ho azoko foana ianao iny e! Dina! Avia ndry aty! Ahoana izay ry Koloina? Amin'ny fomba ahoana moa no tonga dia mampiaraka tsotra izao ndry Setra an? Valio aho e! Sa miandry felaka? Zany loha tataza e! Ay! Maty aho! Tsy nampiaraka izany izay nge fa izy no nisisika niresaka tamiko e! Matoa ndry nanaiky aho dia tia azy izay. Zany aloha ndaka tataza! Koloina! Koloina ô! Voay e! Oay! Koloina! Dada marina! Ho avy re e! Ary lasa ndry mandeha any sao hitan'i dada eo an! Hum! Tandremo sao be tati-bolana eo indray! Hay dada! Mandrosoa! Dia efa ela loatra nareo izany an! Ohatry izay. Ary aiza Dina fa nisy zavatra nentiko azy anie ato e! Dada kosa an! Ary aiza ny ahy? Efa misy ho an-dry ao e! Ao, azafady aloha ndry hanaterako an'ireto any amin'i Dina e! Ndao ary ko! Ah, Rasetra marina! Dia ahoana lesy? Voalohany indrindra aloha dia iny tsatafo! Ah! Kay ity e! Fa ahoana izany Rasetra? Kay! Fa angaha niova indray ny fiarahabana eo amin'ny tanana no lasa eny amin'ny vava? Hay tena vaky mihitsy izany vavako izany. Hay! Amin'ny sisa miomàna fa zany amin'izay izao. Fa zao an! Amin'ny fomba ahoana moa no hangalan'lah ny olon-tiako an? Tsy efa nampitandrina an'lah mbola nataon'lah ihany e! O Razetra, fa olon-tian'ilay izy izany? I Koloina? Za raha feno aza vazivazian'lah a! Sa miandry tontondro fanindroany indray ialahy? Efa tsy any intsony izany e! Ka raha tsy isan'andro ny fetin'ny tontondroko. Ohatray! Ary toa mianatra amin'ny manohatra ity izany? Zao no teneniko an'lah a! Dina tsy azon'lah sipaina izany fa raha i Koloina ho eto an'lah any! Mazava amin'lah zay! Ary eo lah fa lasa! Ialahy ty ve bandy mitapy e? Ss! Tena niova be ny adala. Aiza ka nasahy nikasi-tanana ahy mihitsy. Nefa tena tsy fanaony izany. Noho i Dina daholo nefa no anton'izany. Dina, tena tia azy aho. Saingy aleoko mandefitra e. Tena lasa niova mihitsy koloina tato ato izay. Aiza ka mahavita mikasi-tanana mihitsy aza izy indraindray. Dia setra daholo izany ny anton'izao rehetrarehetra izao. Iny koa moa bandy tsy mahay mipetraka mihitsy ka. Ary tena saro-pisaina fa iny tokoa ary ilay setran-doza fa tonga. Leo mihitsy aho isaky izay handeha hianatra. Io koloina moa efa tsy mety miaraka amiko intsony. Oay, Dina marina. Tonga soa akia. Ka manao ahoana ndry? Salama tsara matoa tonga aty e. Io indray Dina fa miavonavona be. Ka tsy tiako ny miaraka aminao e. Zao zao koloina tsy mety miaraka amiko intsony. Sady lasa mankahala anah mihitsy izy no enao daholo ny anton'izany. Andray kosa ry Dina. Aa, ary andao handeha fa inona koa moa no tokony ataontsika eto e. Eto angaha moa ny fianarana? Ho aiza sady aty a? Hum! Hay izao no atao aty? Mifampiondakondana dia mifanafosafo. Ahoana izao ry Setra? Izao hitanao izao no izy e, miaraka izahay. Fa tsy efa noteneniny ndry ry Dina an! Mahita amiko ndry androany. Izany ary tataza e! Marary ny vavako. Oay marina, tena maratra be Dina, nefa mbola asiany koloina ihany. Jereo fa vaky rà ny vavany. Koloina, avelao izy, avelao izy hoa a! Mahita amiko ianao androany. Rehefa tsy azo tenenina ianao dia aleo faiziko kely. Setra, aza betaina be ohatr'izany ry Sandro fa marary ka. Fa nataonao an'i Dina teo tsy marary an? Tena izy roa indray miady. Aleo hiala haingana eto fa afa-baraka eto. Oay, Dina, fa toa maratra be ny tarehinao? Fa naninona? I Koloina nanao an'io e. Tazany niaraka izay Setra dia tezitra izy ka namely anà. Izany ve? Dia tezitra tamin'izay koa Setra dia namely an'azy ihany koa. Dia izy roa indray izao no miady be ao. Izany e? Oay, fa tena mandeha rà be anie ny oronao izany e! Ao aloha hafana. Misaotra ry Feno a! Maninona ary ny tsy misy Feno no miaraka? Tena sambany aho no mikasika ny tarehin'i Dina a! Kanefa tarehy mihoson-drano no kasihako. Iny iny setra fa tamy. Oay, fa ahoana ity izao Rafeno a? Mbola hitako sy tratrako indray lah androany e! Ka olona maratra ve ity tsy ho vonjena? Mbola mamaly ahy ihany lah a! Zany ara Petraho eto a! Petraho fa aza miady! Oka lesy Rasetra! Ataoko mahita elah androany. Tena miady mihitsy ry reto. Tena maratra be koa Feno. Dia inona izany ny ataoko? Tandremo ndry anie ry Dina miteny hoe za no namono an-dry ka nampivonto ny vavan-dry e! Tsy maintsy mandainga ndry! Azo! Sady ndry koa ny antony nahatonga an'io. Mazava tsara ka. Ohatra e! Ary toa mangina be ary ato an-trano izany. Ary angaha mbola tsy tonga izany izy mirahavaviko? Oadray, ary hay ve nareo ato ihany fa dia tsy heno mihitsy e? Hum? Ary fa maninona ity vavan'i Dina no mivonto be ohatran'io e? Maninona hoa? Ka tsy izany ry dadatoa fa variana be aho za teny an-dalana dia voadonan'ireny olona mpitondra hazo be ireny. Andray kosa! Ka le olona kosa izany angamba tsy mahalala miteny mihitsy ko! Hita fa hazo be iny no lanjaina dia tsy mba mahalala manao azafady akory. Sady ireny koa anie tokony tsy ho entina amin'ny toerana be olona e! Dia ahoana, efa nasiana fanafody ve io vavanao io ry Dina? Mbola tsy nasiana. Andraso aloha fa hijery fanafody ho anao aho e! Tena tsapako fa tena tara amin'ny diny setra. Lasa adinony tanteraka aho. Teo aza moa dia sahany mihitsy mikasi-tanana ahy. Fa tena miaraka tokoa ve ireo e? Aza hitako ka marina izany. Dia tsy hanaiky an'izany indray aloha Rakiloana e. Ity Dina Dina ity mihitsy no fositra raha izany. Tsy maintsy itadiavany hevitra ny hialany iny ato. Hum. Handeha hanao tournée dada amin'ny herinandro ambony io ka afaka hanatanteraka ny tiako atao tsara aho. Tsy neritreretiko ho gidraka be ohatr'izao ny fipetrahany ato a! Fa dia miala tsiny amin-dry aloha aho ry Dina malala ô! O ry izy roavavy ô! Izy roavavy a! Ahoana ry Dada a? Zay mbola matory dia fohazin'i Dada. Ohatray, fa nga moa tsy hianatra nareo anaka? Andeha mantsy fa sao dia ho tara amin'ny diako eto kosa ka! Manahoana aloha Dada e? Salama tsara anaka. Manahoana Dadatoa? Fa nga hanainga sahady e? Ah, Dina, salama retsy a! Andeha aho fa efa taraiky be ary aho zao ko. Dia eto indray voan-dalana any ry Dada a! Eny re ry Koloina a! Eh, ary ny an'i Dina izany inona no entina anao anaka? Aa, izay entin'i Dadatoa any dia mety avokoa ka! Hum, mety aminao daholo izany izay entiko avy any a! Ie. Dia andraso ireo aloha e, andraso kely. Ireto an, ireny ny vola ampiasainareo mandritra ny fijanonako any. Ny sakafo sy ny sisa efa misimisy ihany ao an. Dia ireto izany an, izany hoe ny frais an, ny goûter anareo izany ireny an. Mazava aminareo ve izany e? Mazava re ry dada a! Ohatry izay. Dia andraso. Ireto an. Hum. Ireto vola ireto indray an, dia anareo roa vavy manokana ireto. Hein, ity ny an'i Dina dia ity. Ity ny anao ry Koloina. Hum. Tena misaotra betsaka dadatoa a! Tsy misy isaorana ry Dina. Izay fa lasa aho anaka. Dia mianara tsara an! Dia hendry tsara koa. Eny re. Mandra-pihaona daholo ny zanako. Veloma dada. Tena taraiky aty aho marina. Za koa tsy te hanapaka an'ilay fampianarana teo. Zao zao tratra hariva be. Ry Koloina sy ny tariny moa mbola mazava dia efa lasa. Tena tsy hitako izany izay hatao. Raha vao manaraka an'ireo anefa izao za dia tezitra indray kely Koloina. Oay! Ary mbola io kay feno. Fa tsy Dina ve ity? Dina? Fa nga ianao mbola taraiky taty koa? Ie, ka tsy tiako ho tapahana ilay fanazavana teo dia naleoko nijanona. Ie, izay aloha e. Na za koa aza liana dia nijanonako. Ka ahoana? Tsy hariva be ve ianao izao vao tody any? Ny bus ity mbola ilaharana be koa. Ka zara ange efa 30 minitra ny niandry teto e. Izany ve? Ie, dia tsy mbola nisy mihitsy. Tena marina io raha hisy intsony a! Andao rangahy handeha tongotra, sady mpilahatra ary ireto efa mihalasa tsikelikely. Njay eny, andraso i Dina. Zao ve ry Dina vao mody a? Ka tena liana be tamin'ny lesona teo za dia zay no nahataraiky anah. Zany ve ny marina sa laozana nampiaraka an? Inona ny tantara e? Hay! Maharary ange zany ry koloina e! Ary lasa i Ndry mandeha any amin'izay nahataraiky an-dry any. Ka tsy nampiaraka izany hoa za fa mba ampidiro. Lasa hoa! Sa mitady roaka alika vao hivoaka an? Inona ity dia lasa ity? Lasa hoa! Maharary ry koloina! Hay! Maty aho. Kay, tena mifona moky ah. Ho aiza ary aho e? Gardien, idio amin'izay io vavahady io. Kay, tena marary ny tanako marina. Tena marary ny tanako ilay nosintomin'i Koloina teo. Dia ho aiza izany amin'ity andro alina ity? Tena mandeha ra izany sandriko izany. Aleo mandeha mianavaratra any. Anio ny fotoana iandrasako an'lah Rafeno a! Ela loatra mantsy ny naniriako an'izao. Tonga ity ny fotoana. Tsy tantiko ny maheno fa elah ny tian'i Dina fa tsy za. Aleo rangahy foanana any mihitsy ny momba an'lah. Eto ambody trano eto aho no mitapify. Eto ny iandrasako an'ilay izy. Ohatran'ny somary tara fodiana mantsy ilay bandy iny androany fa. Mbola nankafy ny fanazavana tao am-pianarana. Ah! Njay eny fa ohatran'ny misy olona mamindra. Tena mety ny adala mihitsy izany ka. Andraso aloha ho jerena. Aleo aloha jerena tsara ny manodidina sao misy mahatsikaritra eto ka ho traingo. Hum, tsy misy ka. Izany ve efa miha-mandroso ihany. Aleo aloha jerena tsara sao tsy lery ka ho loza. Hein, tena izy mihitsy ity tany ity. Andraso aloha hatsafaina. Mianatry ny mody hariva za zoky zany a! Toa tena tsy matahotra mihitsy an! Oay ity tena mpanendaka ity marina a! Inona ny ataoko? Tsy misy resaka tonga de zany dadato! De ampiako ao zany kony a! Io fa tsy mahahetsika intsony. Ary aleo amin'izay miala sao misy mahita eto ka. Ny masoko ve no mandroroa sa ahoana fa ohatran'ny mahita olona. Ee, tena olona mihitsy ity ho avy hifanena amiko ity. Sady toa lehilahy izy izany. Andriamanitra. Ary iza koa itony mbola mandeha amin'ny andro alina itony? Sady vehivavy? Hum, mba sahy kosa izy izany e. Oay! Fa tsy tiana ve io e? Ee, fa ahoana? Tonga amin'ny ilako azy izany ko. Aleo sakanana. Loza fa tena sakanana ny marina. Mianatra ny mandeha alina ianao izany ry Dina a! Fa aiza koloina? Setra! Fa maninona aty ianao? Hitsena anao aho e! Fa nahoana no dia mandeha irery? Ohatrizay marina. Fa, fa toa maratra be ianao. Izao ny vokatry ny nataon'i Koloina anà. Dia vitany hatramin'ny nandroaka ahy mihitsy. Izany ve ry Dina? Ah, fa izao e. Andao ary ho any amiko e. Ho any aminao? Eny mba. Tsy ho any izany aho. Aleoko matory eto toy izay ho any aminao izany. O ry Dina a, alina anie ny andro e. Zaranao raha misy trano hatoriana. Efa hoe tsy ho any aho a! Hein, ary miseho mianatry ny mafy loha anie ndry izany e. Maneke mora raha tsy te. Tena mivadika ity fa aleo mitsoaka. Ie, ho aiza, ho aiza hoa? Tsy ataoko mahazo an'ahy izany io e. Ary, ary aiza izy teo? Omeny fa tsy tazako intsony ka. Kay! Loza fa tafintohana aho. Vonjeo e! Ary kay tena latsaka aty ambany aty aho. Vonjeo e! Oay! Ary iza koa izany olona miantso andro izany? Hay ito ambany ankavanako ito kay. Aleo Vonjeo e! mikisaka tsimoramora makeny. Kay! Ary tena olona io. Sady toa maratra. Ary lehilahy ange izy izany e! Eh! Fa iza kay ianao e? Dia inona no mahatonga anao haratra ohatran'izao? Oay, tena misy olona eo. Fa iza io e? Nisy namono ahy e! Dia nianjera aty ambany aty. Oadray! Fa tsy feno ve ity? An? Tena feno! Feno ve ianao? An? Oay, fa ahoana no nahafantaranao ahy? Fa ahoana izao ry Feno a? Dia ahoana koa no nahatonga anao aty? Dina ihany ange ity ry Feno e! An? Dina? Eny ry Feno a! Ary tena maratra be ange ianao izany e! Sady efa tena reraka. Eh. Fa ahoana e? Iza no namono anao? Andraso ary fa ho lazaiko anao ny namono ahy sy ny antony namonoany ahy. Kay, i Setra no namono ahy noho ny hasarotam-pialona aminao. Setra? Eny e. Tena tsy nampoiziko. Izy ange ilay nifanena tamiko tary izany. Ah? Efa avy namono anao izany izy tamin'iny? Izany ve? Eny Fa nifanena taminao ahoana? Henoy tsara fa tantaraiko anao ny antony nahatonga anah taty e. Fa tena mba henjana koa izany nataon'i Koloina anao izany an! Jereo fa tena mbola maratra be ianao. Nenao ary ange no tena henjana ry Feno e! Jereo koa fa tena reraka be mihitsy ianao. Eny e! Angamba tsy haharitra ela ry Dina. Fa mialohan'izany an, misy zavatra tiako holazaina aminao. Aza miteny an'izany ry Feno a! Ho sitrana ianao. Sao dia mbola tsy tokony hiteny betsaka aloha? Zao e, henoy ary Dina. Dina, tia anao aho. Feno? Efa fantatro izany. Za koa tia anao ry Feno a! Izany ve ry Dina? Efa hatry ny ela anie izany efa tia anao e! Saingy izao vao naborako. Eny e, aleoko koa tsy niteny e, toy izay ady amin'ny setra eo. Fa noho ianao koa anie no namonoany ahy e! Nefa tsy maintsy nolazaiko anao iny satria tsy ho hitanao intsony aho. Ary tadidio an, fa tsy nitia afa-tsy ianao aho. Feno a! Aza miteny an'izany ianao, tia anao koa nge za e! Feno a! Hanaraka anao koa aho ary mivoady aminao fa tsy hisaraka aminao. Dina, marina ve? Tena marina. Hay, manao voady aminao koa ary aho e, fa tsy hiala aminao mihitsy. Etsy aloha fihiniko ianao dia horohako farany e. Setra ity miantso ity. Allô Setra? Bonjour Koloina, inona ny vaovao? Tsisy fa any amin'ny lahy e. Tsy aleo asiana fihaonana kely sa ahoana? Mety ka! Fa zao an, tongava aty an-trano. Tsy ato mantsy dada. Hay kosa! Milay be zany, vetivety fotsiny aho e. Mahazo amiko ianao ry Koloina. Sady za efa eto Ambavahady rahateo. Mandrosoa lesy ry Setra a! Ary hay efa eo Ambavahady ianao no niantso ahy teo? Eh, handroso tokoa moa izany e. Fa hono hoa, aiza Dina e? An? Dina? Tsy. Nataonao aiza Dina e? Ah, manontany anao aho ry Koloina a. Lasa any ambanivohitra izy e. Aza mandainga ianao ry Koloina. Noroahanao izy. Tsy nampidirinao an-trano izy alina raha sendra nitaraiky iny, dia mbola ankasihanao tanana. Taiza koa no nahafantaranao an'izany? Sa kosa nankany aminao izy? Tsy any izy e. Mba fantatrao hoe ahoana moa ny hanjo anao rehefa tonga Rasolofo rainao rehefa manontany anao izy? Asa! Izay ho lazaiko tsy raharahanao. Tadidio koa nefa fa tsy afa-bela amin'izao ianao satria raha lazaiko moa hoe nahodinkodinao izy dia avy eo nalainao an-keriny. Mangina ianao ry Koloina a! Sa mitady an'izany koa ianao a! Dia sahinao ve midaroka anefa ianao ato an-tranoko? Tsy raharahako izany fa mbola ampiako an'izany foana izany! Kay! Oay! Loza fa nenjeran'ilay vazy lehibe ny lohan'i Koloina. Ah! Kay! Ay! Tena marary ny tongotro. Marary ny tongotro. Setra! Tena notofirin'ny gardien Setra. Maratra be ny tongony. Setra! Setra! Mba vonjeo re! Tena nanenenako ny vitako e! Setra! Iny izy fa niratra. Oay, fa aiza zany? Oay, Koloina, fa ah, oka fa tsaroako. Tena voan'ny nataoko aho. Koloina, mifona aho e. Diso aho. Mangataka famelana aminao. Setra a! Aza miteny intsony fa sao dia reraka eo ianao. Efa mamela anao aho e. Za ange tia anao e. Mivoady aminao aho ry Koloina fa hanaja anao amin'izay. Mahafay ahy ity zava-mitranga ity. Za koa manome toky anao ry Setra fa tsy hanao tsinontsinona anao aho. Indrindra moa amin'i Dina. Za angamba tsy avotra intsony e. Satria efa indroa namono olona. Fa indroa ahoana? Eh, eh, angaha tsy loza e. Feno anie ka ny vonoiko e. An? Izany ve? Loza marina! Tena fay ary Koloina. Tena anatra ho azy voady misondrazo aho. Koloina, reraka be. Oay! Tena tsy miteny intsony Setra! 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 Vonjeo re olona fa maty ny olon-tiako a! Iza koa ary izany miantso izany? Ny tanako aza mbola tsy afa-mihetsika. Allô? Fa iza kay izao azafady e? An? Hopitaly? Fa misy inona? Ry lanitra ô! Maratra mafy eny amin'ny hopitaly hono Dina sy Feno. Hitan'ny olona hono ry zareo mifamihina tao amin'izany hadivory izany. Loza inona re ity e? Sery ity tsy fantatra na maty na velona. Za koa marary tsy afa-mihetsika. Aa! Tsy maintsy miantso an'i Gardien sy Rasoa aloha hitondra anay any amin'ny hopitaly. Sa maninona moa raha ilay hopitaly teo ihany no antsoina dia asaina mankaty e? Andraso aloha ary. Allô? Hay mbola nisy fahana kely tavela ato. Aleo aloha antsoiny dada. Tena tsisy mandray. Za anefa izany tena reraka be. Andraso aloha averina antsoina e. Njay iny fa mandray. Allô? Dada. Allô? Ahoana anako? Misy inona e? Hum? Dada, tongava aty ianao fa marary izay sy Dina. Tonga dia ety amin'ny hopitaly izay vonjena. Antanio an'i Rasoa rehefa tonga ianao. An? Koloina, fa misy inona e? Izay fa kay fanina be aho izany. Mihodina daholo izay jereko. Ah! Koloina! Koloina! Ohatray marina! Ary fa maninona ary koloina izany e? Ary toa nihika mafy be! Ary tsy misy mihaino intsony koa anie ny antso ataoko izany e, nefa mbola tsy tapaka e! Ary ohatran'ny nisy zavatra nidoboka koa anie teo e! Andriamanitro ô! Aa! Aza hitako ka nisy jiolahy tafiditra tao an-trano marina! Maty eo ny zanako! Aa! Tena tsy maintsy miakatra aho ary tsy maintsy maka an-dRasera koa fa ny zanany koa izany marary ko! Koloina! Koloina! Fa, fa naninona ianao anaka? An? Dada. Ahoana e? Mifona fa. Mifona ahoana fa tsy azoko e, an? Aa, mangina aloha. Mangina aloha ianao anaka sao dia ho reraka eo. Rehefa mody ianao mitantara an'izany e. Aleo aloha ho any amin'i Dina aho. Ka efa nanao ahoana Dina ato Rasera a? Ndry, ary iza koa ity mifanila fandriana aminy ity ka? Dia tsy haiko re Rasolofo a! Ka na tany amin'ny koloina koa anie dia ohatran'izao koa e! Raha ny filazan'ny mpitsabo azy dia toa hoe olon-tiana io ko! Ohatran'izany koa anie ilay any koloina e! Nareo reto rankizy dia tena manao izay hahatapaka lalan-drà anay mihitsy ka, tena marina e! Marina mihitsy izany lazain-dRasera izany ka! Miady olon-tiana ve anaka dia any amin'ny hopitaly ohatr'ireny ny hiafarana? Tena henjana nareo ka! Ianao mihitsy ry koloina anie no tena fositra e! Oka re ry dada a! Za nge efa niova e! Sa ahoana ry Dina? Sao dia tsy mamela anay aloha ndry e! Toa tsy miteny mihitsy mantsy. Humm, mamela an-dry kia ry koloina fa aza manana eritreritra amin'izany a! Mba mahaiza mifamela rankizy a! Fa mba miera amin'i dada aloha izay raha avelanao e! Mba saika hitsidika an'i Feno sy Setra mantsy izay sy Dina. Eh, za koa miera amin'i Neny. Humm, tsy maninona anie izany rankizy fa izao ihany e, mandehana dia mba tandremo, dia aza mba mody hariva loatra nareo fa manahirana mihitsy. Mandehana fa tsy maninona anaka, izay tenin'i Solofo izay, tandremo sao hariva be any a! Humm, ity misy vola ataonareo saran-dalana sy sakafo any, dia mandehana amin'izay aloha e! Mba ampio kely ity ry Dada hitondrako zavatra kely ho an'i Setra a! Izay indray ianao ry Koloina a! Iny, iny misy dia ataovy ampy iny fa. Misaotra. Lasa izay e! Manao ahoana Feno? Oay, Dina, Koloina. Eh, zao mbola hitanareo marary zao e. Manàna fanantenana fa tsy maintsy ho sitrana e! Aza kivy! Misaotra mampahery Koloina. Oay, ary Dina hoa toa tsy miteny e. Avelako eo aloha nareo fa hivoaka kely aho an! Sao dia misy zavatra tianareo ho resahana. Hay iny ihany Koloina koa izany. Dina, Dina, tsy nanam-po ny hahita antsika ho velona ohatr'izao intsony aho. Na za koa aza ange ry Feno e! Tsy neritreretiko mbola hitohy ohatr'izao ilay voady mihoson-drà tamin'iny. Eny ho'a ry Dina, fa zao, tiako foana ianao. Za koa torak'izany. Oay! Hay nareo mbola miresaka nefa za tonga dia niditra. Ah, koloina koa izany. Andeha zay ry Feno fa mbola hitsidika an'i Setra a! Mbola hitsidika matetika eo ihany re zay e! Eny e, tsy maninona ka. Za koa aza anie tokony ho any saingy mbola tsy afaka e! Dia ampitao any amin'i Lery ihany hoe mamela azy aho e! Ary aza kivy hoe miarika an'izany fonja izany. Aza matahotra fa ataoko tonga tsara ny hafatra e! Veloma! Veloma Feno! Oay, Dina sy Koloina. Manahoana Setra? Zao hitanareo zao e. Tsy tsara tsy ratsy. Aza manao an'io ry Setra a! Manjary malahelo koa nge aho mahita anao mitomany e! Ka atao ahoana moa no tsy hitomany e? Aty am-ponja anie aho e! Mampijaly ny fiainana aty. Vokatry ny nataoko ihany anefa izany. Aza kivy letsy a! Zara aza mba enim-bolana ny sazinao. Ka na enim-bolana na firy taona e! Izany angaha mahafaka ny maha olona ny gadra? Setra a! Koloina, raha vao mivoaka aty aho izao angaha asian'ny olona hasina intsony e! Ianao ary angamba no mety tsy ho tia ahy intsony. Setra a! Diso ianao. Mbola tia anao foana aho ary tsy miova amin'izany. Dina, mifona, mifona aminao koa aho fa tsy nahay nanaja ny fitiavanao. Tsara rehefa mahatsapa tena ianao ry Setra a! Mamela anao aho. Misaotra ry Dina. Ary hono aho? Aiza Feno? Te hifona aminy aho e. Feno izao mbola marary dia mbola tsy afaka mankaty. Fa efa nametraka hafatra ange izy hoe mamela anao hono e. Izany ve? Ie, izay ny hafany. Misaotra azy e. Dia efa miaraka izany nareo? Ie, efa miaraka izay. Tsara kosa izany. Fa reto aloha misy zavatra kely nentinay ho an'lahy e. Andray marina. Dia mbola nitondranareo sakafo koa. Tena misaotra ry reto a. Kely ihany ireny fa manaraka manao misimisy e. Oay, tapitra ny ora famangiana fa aleo aloha izay handeha. Dia oroka farany. Mouah! Veloma Setra. Izay fa veloma ry Setra a! Dia mahereza foana. Veloma Dina sy Koloina. Humm! Indrisy mantsy ry fiainako. Vokatry ny nataoko ihany no nahatonga an'izao e. Mbola rahoviana moa vao tapitra ny enim-bolana ijanonako ato am-ponja e? Vao tapak'andro izay ny lasa. Ato ity tsy laitra iainana. Tsy te hijanona na iray minitra akory ato aho ry an. Tena fay aho e, fay. Fa inona ary ty mampitomany an-dry ity ry Koloina a? Hein? Jereo ange fa aty amintsika daholo ny mason'ny olona. Zao ve akia tsy hampitomany ahy? Ny olon-tiako Mba migadra. ok izay. Tsy tantiko e! Tsy tantiko ny mahita azy ao. Ok izay hoa. Ok izay dia aza kivy akia fa tsy maintsy mbola hivoaka ny fonja foana izy afaka enim-bolana. Mafy ihany rehefa tia. Voady mihoson-drà. Nosoratan'i Toky Nomena Louis, novelomin-dRakoto, Faly, Ianja. Onimihajanirina, Niravo, Laingotsiky, Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa.